كوجيارة ونجي سي ولا رونزاتو نيتفاتون كومين نفوس سي سي ديبلوم لا باسكو ديبلوم سامبل دي يو جان نو ديفلوبي لا تيكيليا ني انتون ما بروغايتين زان وي لا ونو زان تي فاسين دا دي ساتريا تام زان فتون زان نو كاتون 2007 نو يسان توبنا ريكتا زاتن ويلي بي فاتون كومين نتينا تام زان فتون زان لا ديريكتور de l'inspection et de la médiature communauté na kolua na ditini ngudana de avewa premier adjoint j'ai même ma fante ta tsara zany fa rafa ratsy ny fiankena ny commune la tsura en gazette avao tokana rekta ambony eto amin'ny fiavidina tananarivo ny resaka momba ny vola tsinazava misy atany amin'ny ratsidiso ny tenako Isa tany amin'ny hoe efapolo miliara ariary no everin'ny commune amin'izao fotoana izao fa tsy hita ary eo piezany izy ireo a ny anarana azy lesiko zay matoa ny tenako no miteny dia satria tany amin'ny taona fito sy roa arivo zany hoe taoariana ny nitondran'andriamatoa Marc Ravalomanana be ny tanàna dia niara ny andraikitra lehibe tao amin'ny kommune ihany koa niaraka tamin'ny be ny tanàna tamin'izany fotoana izany andriamatoa Andry Rajoelina ny tenako ny asan'ny sandro tamin'izany fotoana izany vao niditra tao dia talehan'ny fanaraha-maso na directeur de l'inspection générale ary nisy asa hafa ihany koa moa ilay hoe médiature tao amin'ny kommune izany hoe mpanelanelana ny asan'ny kommune sy ny bahoaka ary mampalahelo koa ny tsifisiny zany asa zany am'izao fotoana zao mahatonga andreo korotana sy ady matetika amin'ny kommunindreo tsy zay no tena vetindresaka fa ny hoe misy vola tsy hita teo aloha dia malasa eritreritra satria raha izay tonga atao amin'ny kommune tamin'izany taona fito sy roa arivo valo sy roa arivo zany a dia ny asa ray volana ny tenako de efa nahita vola tsy hita sy tsy ampy efapolo miliara io de efa mahagaga hoe ohatra mifanitsy loatra raha nisy zany faharoa fa inona no everin'ny kommune amin'izao fotoana izao a fantany hoe raha niala tao izahay eto amin'ny kommune zany ny vola napetrakay nakaiza daholo fahatelo zavatra tiako iambara ihany koa dia ity nisy antso zay be dehibe nataon'ny mpitondran'ny kommune fony hiditra tao amin'ny kommune izay niaraka tamin'ny ben'ny tanàna Andry Rajoelina ary tadiditsika fa nitsona mpanao gazety mihitsy zany indrindra taty amin'ny hoe rafitra fitantanam-bola ny kommune hita fa karazana antso zay tokoa ny de ho atao mba tsy hahafana n'ilay kommune ny ezaka kanefa moa araka nylazaiko anareo tao na banga aza ny vola miditra tao izahay ny ezaka heritaona isika dia voatsangana ny hôtel de ville tsisy olona anananyolona fitokisana ka ndeha anome vola fotsiny ohatra zao a ny kommune raha tsy tao ny fahaiza mitatana aloha voalohany zay vao hoe ny fahaiza miaina miaraka amin'ireo vahoaka ireo ary namela ambombava izay ho ia teo zay mahalaseritreritra hoe aiza daholo reo volo ireo amin'izao fotoana izao ka everitra fa ny zavatra azo atao a de ity tokony asina fanaraha-maso sy famoahana ireo zavanyseho rehetra ara-bolan'ny kommune nanomboka taona fito soroa arivo nidiranay zany nanahoana ny situation tao zafadehibe amin'ny teny frantsay nanahoana ny taty amin'ny taona sivy sy roa arivo nanahoana ny taty amin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo amin'izay fotoa amin'izay a everitra fa zohan'ny vahoaka n'Antananarivo mahafantatra an'izany totalom-bola na ataontsika hoe toe-bola ny kommune misy azy zany mba tsy hisin'ny karazana fanaratsiana karazana petatoko fotsiny a amina lafiny tsy fantatrtsika zay tena antony mahatonga an'izay farany eteretiko fa
ny teny izay nylambara momba n'izany hoe alatra mety nyseho nandritra ny tetezamity zany a dia tonga amin'ilay fanontaniana tonga amin'ilay fomba fitenena manao hoe sao de gisa la mangalaketsa ihany tsika satria ianao operinasa amin'izao fotoana izao fantatry ny vahoaka fantatompoko fantam-pirenena ny zavatra miseho eto Madagasikara sy eto amin'ny kominantananarivo indrindrindrindra ianao indray no miantso hoe sao de tamin'izao andro ohatran'izao nisy vola ohatran'ity tovery nisy fitantanana tsinety ka mbola mamerina tsisinny zavatra miafinafina dia avoaya zay le conty natoatsika hoe tanymbola nidirana tany amin'ny taona fito soroarivo a taty amin'ny sivy soroarivo taty amin'ny telo ambinyfolo soroarivo fa ny zavatra faran'izay tsy momba ny vola fa momba ny fitantanana amin'ny akapobeny fotsiny ndraiky io sa mba tiako tenenina mety ampahantra ny vahoaka malagasy ve misoratra teny amin'ny teriam-pamarinana hoe Antananarivo ka voatery tsy maintsy esorina fa mety ampahantra ny vahoaka mampiena ny faripanana ny vahoaka ve nanalana an'ireny hitanareo ireny karazana tsangam-bato na haingo isaky ny tiondanana teto Antananarivo ireny rehefa tonga amin'ny fitondrana raha matoa be ny tanàna malaseriteta ihany sao de mandrava efa re sika ka asakasaky ny tompona andraikitra fa teny fohy karazan'izay a no tiako ampitaina amintsika rehetra misaotra tompona.